Faly miarahaba antsika rehetra anio sabata faha 11 ny volana janoary 2025. Ny tenin'Andriamanitra izay entina amintsika androany dia ao amin'ny Zakaria toko faha-9 andininy voalohany ka hatramin'ny 17. Fitsarana sy famonjena ho an'ireo firenena akaikin'Israely. Ry havana, manomboka mitsara ny Tompo amin'izao vaninandro iainantsika izao. Ka aiza ho aiza ianao? Moa va efa manomana ny hoavinao mandrakizay? Miverena amin'ny Tompo. Vakintsika ny Tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Teny faminaniana. Tonga any amin'ny faritr'i Hadraka ny tenin'ny Tompo, ary miato any Damaskosy izany. Fa ny mason'ny Tompo mandinika ny olombelona mbamin'ny foko rehetra amin'i Israely, sy Hamata koa izay mifanolotra aminy, i Tyro sy i Sidona koa izay manana fahendrena be. I Tyro dia nanana manda mafy ho an'ny tenany, ka nanangana volafotsy hoatra ny vovoka, sy volamena tsara hoatra ny fotaka eny an-dalambe. Indro hofoanan'ny Tompo ny fananany, sady harodany any an-dranomasina ny mandany, ary ho levon'ny afo izy. I Askelona dia hahita izany ka ho raiki-tahotra, i Gaza koa ka ho tora-kovitra indrindra, ary i Ekrona fa ho tonga henatra ny fanantenany. Tsy hisy mpanjaka intsony ao Gaza, ary Askelona tsy honenana. Zazasary no honina ao Asdoda ary hopotehako ny reharehan'ny Filistina. Esoriko eny am-bavany ny rany ary tsy ho eny anelanelan'ny nifiny ny fahavetavetany. Ary izy koa dia ho sisa ho an'Andriamanitra, sy ho toy ny lohany amin'i Joda. Ary Ekrona dia ho toy ny Jebosita. Manangana toby hiaro ny tranoko aho noho ny miaramila betsaka, dia izay mandroso sy miverina mba tsy hisy mampahory andeha hamakivaky eo aminy intsony. Fa ankehitriny dia ny masoko no miambina. Mifalia indrindra, ry Ziona zanakavavy, manaova feo fifaliana, ry Jerosalema zanakavavy. Indro ny mpanjakanao ho avy ho anao. Marina izy sady mpandresy, manetry tena sady mitaingina boriky, boriky tanora zanaky ny boriky vavy. Hofoanako tsy hisy kalesy fitondra miady intsony any Efraima, na soavaly any Jerosalema. Hotapahako koa ny tsipìka fiadiana. Hanambara fiadanana amin'ny jentilisa izy. Ny fanapahany dia ho hatramin'ny ranomasina iray ka hatramin'ny ranomasina iray, ary hatramin'ny ony Eofrata ka hatramin'ny faran'ny tany. Ny aminao koa, noho ny rano fanekena taminao, no efa namoahaky ny mpifatotra ao aminao avy tao an-davaka tsy misy rano. Miverena ho amin'ny fiarovana mafy ianareo mpifatotra manana ny fanantenana. Anio koa no anambarako hoe hanonitra avo roa heny ho anao aho. Fa nohenjaniko ny tsipìkako, dia i Joda, ary i Efraima no hataoko zana-tsipìka, ary hotairiko ny zanakao, ry Ziona. Hiady amin'ny zanakao, ry Gresy. Hataoko toy ny sabatry ny lehilahy mahery ianao, ary ny Tompo hiseho eo amboniny, ka handeha toy ny tselatra ny zana-tsipìkany. Ny Tompo Andriamanitra hitsoka andrimara, ka handroso amin'ny tafio-drivotra any atsimo. Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao no hiaro ireny, dia hihinana ireny. Ka hanitsakitsaka vaton'antsamotady ary hisotro ireny ka hihorakoraka tahaky ny hazon'ny divay, ary ho feno tahaky ny lovia famafazana ireny, tahaka ny zoron'ny alitara. Amin'izany andro izany ny Tompo Andriamaniny dia hamonjy ny olony toy ny famonjy andian'ondry, fa ireny no vato eo amin'ny satroboninahiny, mamirapiratra eny amin'ny taniny. Akory ny hasoany, ary akory ny hatsaran-tarehiny! Vary no hamparoroka ny zatovo, ary ranom-boaloboka kosa no hamparoroka ny zazavavy. Ny Tompo irery ihany no manome ny fanambinana sy ny fanafahana. Izany ny tenin'ny Tompo. Isaorana.